Atolotra anao izao. Fiainana tao anatin'ny aizina. Tantara mitohy nosoratan'i Nomenjanahary Eva Estelle. Ireo hamelona amin'ny tantara, mponina, Alain, Niony, Nicole ary Gaston. Mpandray feo. Herijaona Randimbiarivelo. Mpanatontosa. Niony Ramanamisata. Tohiny. Tonga indray ilay tsy matahotra an'Andriamanitra ireto. Dia tsy mba misaina akory ny mety ho tohin'izao ataon-dry zareo izao ve ireto e? Amin'ilay ranomasina iny tsy manan-tsiny iny? Dry, fa inona koa ity mahavariana ndry mitazana anay mivady e, an? Es, mba mangingina ianao ry Volasoa fa sao dia henon'i Salohy eo ity vavanao ka. Ka inona moa ny olana raha henony e? Aa! Tsy vao mainka tsara? Tsara amin'ny ahoana koa ary? Dia amin'izay mipoitra ny marina rehefa tsy hilaza ihany ianao ko. Volasoa, mangina hoa ianao. Mandehana miditra moramora any amin'ny efitranonay. Tandremo sao henony fa mety ao amin'ny salon ao izy izao a! Sa aiza izy ry Nivo? Hum! Za kosa aloha tsy hiteny hoe lasa niaraka amin'i ramose Lalaina izy e! Sao dia hitadiavany ady eo manko rehefa tonga izy. O ry Nivo a! F'enao ity ve marenina e? Azafady ramose fa ohatry ny variana kely fotsiny aho teo a! Lasa aiza hoa izy? Niangavy ahy izy mba hanatitra kely azy tany amin'ny body namany miova rivotra kely dia any izy e! Hay kosa efa mianatra ny lava tongotra a! Hatry ny oviana indray izy izao nanao an'izany? Ka mba efa mankaleo azy kosa anie ramose ny mihiboka fotsiny ato an-trano ato e! Tsy izaho sy izy kosa aloha e! Na izany aza e! Tokony niantso ahy izy dia izaho no nanatitra azy tany. Hay! F'ilay rangahy ty koa ve mila raharaha ohatran'ilay Zafilemy iny e? Sao dia mbola saro-piaro amin'iny jamba sy malemy iny ihany? Mangina ianao e! Hum! Andao fa antsika izany ny lapany io e! E! Ry Nivo a! Mba anaovy lasary manga akia a! Izany izao no tiako hohanina. Azafady fa mbola betsaka anie tompoko ny raharaha ataoko dia mbola hiampy an'izany indray ve e? Ohatray ilay kely ratsy ity! Ataovy ao an-tsain-dry fa vadin'i Bruno aho a! Tsy maintsy mibaiko ary arao izay teniko izay. Mazava? Aa aza lavaina le resaka ry Nivo fa ty ty ny vola de andehana jereo manga ray kilao izy de ataovy haingana fotsiny de manohy raharaha ianao rehefa avy eo. Eny ary tompoko. Haingakaingana a! Ie. Tena mandreraka mihitsy ka. Indrisy mantsy ry Madame Salohy. Te hiteny sy hitantara aminao ny zava-misy aho fa tsy sahy. Sao mantsy dia hampitombo ny aretinao sy hamoizako ny asa ato aminao izany. Ho ahy tokoa, aleo aloha antsoina izy fa sao dia ho tratra eo ny lainga be nataoko teo. Fa maninona tokoa ary Lalaina raha mba hoe miasa ao amiko ianao a? Hiasa ao aminao? Dia inona moa no tia aza ho ataoko ao e? Dia tena ihomehezanao fotsiny tokoa moa aho e! Raha sitrakao dia hitondra ahy hivoaka haka rivotra amin'ny fiara ohatran'izao dia mba amin'izay manko nify tsy ho reraka sy tsy ho sahirana intsony. Oh ry Salohy a! Izaho anie ka manana ny asako e! Hay tokoa moa! E! Tena tsy tadidiko mihitsy e! Azafady fa tena ohatran'ny hoe tia tena be aho. Sady sao dia tsy mendrika anao sy ny haja amam-boninahitrao akory izany e. Aiza kosa moa e? Za aza moa tsy mahita izay mba paozinao akory. Aha, tsy hoe izany kosa re e. Fa raha hoe nitondra anao handeha fotsiny dia mba ilazaonao mialoha handaminako ny fandaharam-potoanako dia mandeha isika raha amin'ny fotoana tsy isako e. Tsy mampaninona anao anefa ve izany aloha e? Tsy olana izany ka. Oay, efa tonga koa ianao tiako. Ah, ay. Andraso ary aloha antsoiny Nivo e! Efa io mamoa vavahady io izy ka! Ah! Enao anie ry Bruno ka toa tsy hahavita hisaraka amin'i Salohy izany e! Zay indray ianao zay! Hita fa zany no marina ko. Jereo ary ireny fahasarotam-piaronao ireny. Tsy hitako mihitsy izay mbola hisana saina amin'iny fa tsy zaranao aza iny maty any. Mba marary ihany ny aiko ry Volasoa na izany aza. Oay, ary toa izy ity miditra ity fa mangina ianao. Ohatry ny naheno ny feon'i Volasoa aho teo an! Ie, za mihitsy akia ity a! Hay! Miandry indray fa ndry ela be dia efa saika handeha ary za io ko. Zany an! Fa ny tsy azoko dia dia hoe maninona no aty amin'ny efitrano fatorianay ndry no miandry ahy fa tsy any amin'ny efitrano fandraisam-bahiny? Ary ao angaha Bruno zany? Ee, eto aho ka. Aleo aloha handeha fa avelako eo aloha nareo roa vavy e! Efa tonga ihany koa ny nandrasanao. Fa inona no ataonareo ato akia ary inona no resahanareo teto? Ka nanatitra taratasy tato amin'ny tale akia za fa lasa nanaraka tany ilay izy a! Hum! Dia hidiran-drihatra aty amin'ny efitranonay mihitsy izy izany. Fa angaha akia tsy mba afaka miandry any am-piasana mihitsy a? Hum! Mahasorena ahy kala ratsy ity. Raha izany ato am-poko izany no tiako havoaka, hum! Dia ho lazaiko an'ity eto ny marina dia aleo tapaka lalan-drà any. Volasoa a! Tezitra amiko angaha akia ndry no tsy mamaly intsony a! Miala tsiny akia fa efa tena kiriana amin'ny ataon'i Bruno aho. Niova be akia izy efa volana maromaro izay ah. Mety miaraka amin'ny olona hafa angamba izy fa tsy milaza amiko mihitsy. Tsy tezitra izany akia ah. Raha za akia ndry a, tsy miasa saina amin'izay fiovany sy ataony any ivelany any ah. Ary raha amin'ny sitrapony fotsiny izy dia ataovy izay hampilamindamina ny fiainandry dia vita e! Izany ve ny ankiraro fo eo? Ka vadiko tiako anie akia iny e! Ary tsy zakan'ny saiko ny fanaovany ahy ohatran'izany. Ka inona ary no azon-dry atao aminy e? Hanaraka azy amin'izay alehany? Kanefa tsy afaky ny hahita akory? Aa! Torohevitra ny ahy izay fa tsy haiko aloha raha fahadisoako ny niteny an'izany fa tena efa mampalahelo ahy loatra ndry e! Eny e! Misaotra ndry ary aloha e! Humm. Aleo akia za angata-dalana aloha ry Salohy fa mbola misy zavatra maika hovonjeko e. Eny ary fa misaotra nitsidika akia. Eny e. Eh. Tsy mba hiposaka amiko intsony angamba izany masoandrom-piainako izany. Aleoko maty toy izay ny vadiko no mivadika amin'ny toky sy ny voady efa nifanekena. Ary Bruno ve akia tsy nilaza tamin-dry ny fotoana hiverenany mihitsy ry Nivo a? Aa! Tsy nilaza izy fa ny hoe handeha hi-tourner izay fotsiny no lazainy ka! Dia tsy nanontany tany nalehako ve izy? Araka an'ireny hafatra napetrakao ireny ihany no namaliako azy ry madama a! Nanontany tokoa mantsy izy. Dia tsy tezitra intsony naheno an'izany? Ka afaka mandeha hono izay tsy tamana e! Izay no teniny teo. Maninona? Tena tsy tia intsony mihitsy ny vadiko ry zareo a! Marina e! Aoka izay re ry Salohy a! Tsy tokony efa endrika mirana ve izao no hiteny aminao amin'izao e? An? Eny e! Fa mbola betsaka ny zavatra tsy fantatro ka ilaiko fantarina amin'izay manomboka izao. Aoka izay re e! Ary Volasoa angaha akia tsy nandalo teo nandritra izay tapa-bolana tsy naha teo azy izay? Aa! Tsy ary nandalo teo izy ka! Ny dikany anie izany, tsy izaho no alehany aty ireny fa zavatra hafa mihitsy e! Izao ary izy tsy mandalo akory kanefa anie izaho tsy fantany hoe tsy ato e! Oka re izay ry Salohy a! Ary mahafanta-javatra ary ve ity madama ity fa toa tena hafahafa anie izany teniny izany e! Ary izy anie toa tena lasa niova endrika be mihitsy koa e! Tsy mba ilay endrika malahelo sy kivikivy lava iny no nentiny niverina taty avy tany amin'ny tany nalehany tany fa tena feno fahamiranana tanteraka. Mahagaga an! Sa kosa ary dia ho sahan'i sy ramose lalaina ary ve izany? Oadray! Ary toa taitra sady lasa saina tampoka teo aloha Tonivo e! Fa maninona ianao e? Henoko mihitsy izy taitra kely teo kanefa toa tsy niteny intsony an! Fa misy inona ry Nivo a? Misy zavatra mampanahy an-dry angaha? Sa ndry manafin-javatra amiko? Aa, tsy misy an'izany re ry madama a! Aleo aloha aho hijery ny laoka fa sao dia may ao ka! Na za koa aza aloha ry Salohy hiangata-dalana aloha fa efa tonga soamantsara eto an-tranonao ihany ianao izao ka! Izay fa amin'ny manaraka a! Eny ary ry Lalaina fa dia misaotra anao eram-po eran-tsaina aho. Tsy nampoiziko ny zava-bitanao sy ny toerana misy anao fa Andriamanitra hamaly soa anao e! Mbola hitranga eny ihany ny marina momba an'ity raharaha ity. Zay ary e! Bruno a! Ahoana ry Volasoa? Efa reto e! Reto ny taratasy tsy maintsy asianao soniavin'i Salohy. Izy daholo e! Ie. Dia tsy maintsy vitanao anatin'ny telo andro aorianan'ny hahatongavana avy aty ireny a! Mazava? Eo e! Oay! Fa inona avy anie reto izany ry Volasoa fa tsy haiko a! Ity iray ity izao an! Ity ilay fisaraham-panambadianareo sy Salohy, ahafahantsika misoratra ara-panjakana sy ara-dalàna e! Hein! Hum. Ramaso aloha. Ary ilay iray iny? Ity kosa dia famindrana an'ireo fananana rehetra misoratra aminy manokana mba ho antsika roa miaraka. Misy an'izany koa ve? Dry, tsy azoko koa ianao. Trano ipetrahanareo sy io fiara roa io. Dia ity farany ity an, ilay fanekena e, fanekena tsy misy arakaraka intsony ny fanarahana rehetra fa efa vita madiodio. Manao sonia an'ireo koa ve dia maninona e? Hein, dia tena tsy hanaiky mihitsy ve izany ianao raha tsy hisaraka amin'i Salohy aloha e? An? Tiako ho ariry ianao e! Tsy ombonako na amin'iza na amin'iza ianao ry Bruno a! Sao dia tsy mety e? Maninona? Tsy mety? Fa ahoana? Indrindra indrindra, tsy hitambarako amin'iny kala jamba, momba, malemy iny. Aza atao an'izany kosa izy e! Sady ity zaza ity, ity zaza ity koa anie mila fitiavanao manokana e! Eny e, satria tiako tena tiako ianao ry Volasoa ary ianao no nameno ny banga rehetra teo amin'ny fiainako dia ekeko amin'ny fo tokoa ny fangatahanao a! Ary zao aho vao tena mahatsapa an'izany hoe tena fitiavana izany. Tena nanenina aho raha tsy niaraka taminao ary rariny ianao raha manery ahy hisaraka amin'i Salohy satria efa tsy nisy azo antenaina tokoa iny. Ah! Mba zay ahy. Ah! Etsy aloha orohako ny vady malalako e. Eo ary e. Mouah. Narahanao teo. Fiainana tao anatin'ny aizina. Tantara mitohy nosoratan'i Nomenjanahary Eva Estelle. Novelomin'ny mponina, Alain, Niony, Nicole ary Gaston. Nandray feo. Herijaona Randimbiarivelo. Nanatontosa. Niony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.